mahafinaritra e. Anisan'ny vohitra malaza fantatra sy atahorany ankamaroan'ny malagasy rehetra ny hoe Ambondrombe. Ankoatra ny finoana fa ny fanahin'ny Renodimandry dia mitoetra ao Ambondrombe, dia malaza ihany koa izany toeran'izany fa hainoana feona zavatra hafahafa, feona olona mikotaba, mikorana hatramin'ny zazakely milalao sy mitomany. Ity horonan-tsary fanadihadiana no tontosain'ny VDFI ity dia anio amintsika ny zava-misy marina ao amin'izany tangorom-bohitra Ambondrombe izany. Raha ho any Ambondrombe dia mila mandray ny laharam-pirenena fahafito miala eto Antananarivo mamonjy ny tanàna Nambalavao rehefa avy mandalo ny tanàna ny Fianarantsoa. Rehefa eo Ambalavao indray dia mitodika miatsinanana mandray ny lalana mamonjy ny commune rurale Ambomahamasina. Raha ny commune Ambomahamasina zany commune ambanivohitra Ambomahamasina ato anatin'ny district Nambalavao faritra Mahasatra ambony dia ity commune Ambomahamasina ity zany no commune farany Atsignana ato anatin'ny district Nambalavao izay mifanindrana amin'ny ato Atsinanana ato amin'ny district ny Kongo. Dia ny commune Ambomahamasina sy ny district Ambalavao renivohitra dia mielanelana eo amin'ny 570 km eo zany. Teo amin'ny tanàna Ambomahamasina araka izany no farany azon'ny fiara nandehanana. Teo ihany koa no nanomanana ny entana rehetrarehetra ilaina ny amin'izay expédition ho atao eny amin'ny vohitra Ambondrombe izay. Ambondrombe nalaza hatramin'ny ela eo zao io teo voalohany Adimanga avy tafara koa ny Vazimba dia nisy mpanjaka manjaka ny mpanjaka taloha mpanjaka Tanambany agny niakaseo ifehin'ny Adimanga dia ny agnaran'ny tany io taloha Ambalakaronga zay ro teo voalohany satria Haronga ro nisy teo voalohany. Dia ndray nitem-bolamena telo mianaky nagnaniky eo raha fa naharisarisa rehefa nahatoka misy li zazakely rosotra nilaza amindreny amindrany nandeha amizao sa nilaza aly ny andro sa niboaky very zanasika hoy ny mpanjaka indrany dia rendre mitem-bolamena dia rao volamena ny vadiny roto volamena le zaza dia mandehana agnareo ia vosy moa koa misy vosy gnarangdragny sa ho ampitarafany agnarany tarafony zanako fa very eto nalefany adimano mbiasa moa taloha adiniko agnarany nandeha ny mbiasa telo lahy nandeha tegna nitarasy dia nampagnanomony asiva zay iny nagnomony agnarany vato beriky
vory be io atsimotsy da ikeho ny agnarany manaraka an'io izy ampitarafy io so tamin'ny mpitarafy de zanakao hoe ao amin'ny rano vory eo satria misy vondro rano vory amboleny zareo vondro eo ao amin'ny vondro be eo zanakao ka lehy maty ka ny olo ko raha mihebo ihany nijahady nandia nantehy balala iny asy ka ty fa nanao letsika de nihebohebo ihany efa maty de nalala tao de sy nalala tao li zaza aleve eto zaza ty aleve eto hono ndraiky aleve hangy eto zanako ty laha aleve eto ika de nalevy niagno hoy zaza io de hoe nataon'ny mpanjaka rasy ty vosy ty namono zanako i rasy iny fa li vondro be Ambondrombe soratany vazaha ny vondro be nambolemy rano vory ka olo maro ny olo rehetra maty dia ehoeka aloha maty de miakatra eo ny maty de miakatra eo tsy maintsy miakatra Ambondrombe ny maty de vory eo miangasavy manontolo miasa azy taloha tato de fa nalaza misy olo dimy na misavinany fa varatoka maty aby fa zao ianao fa mivavaka ohaty mivavaka azy mivavaka maray toandro harivo tsy maintsy mivavaka zay ny fivavaha azo tamban-draha raha ny tantarany Ambondrombe io tegna moa zany teraka taty Amboamasina de vao teraka ka efa vorisaina zany de mitantarany ray aman-dreny mahakasika an'io tantaran'io vohitra Ambondrombe io taloha io zay zany no tantarany izy na dia fotoana tena mazava be ny lanitra manga ny lanitra dia misy fotoanany ohatrany hoe misy olona marobe manao fety zany egny ambony egny dia le vatan'olo zany tsy de hita fa le zava-maneno de heno satria ty moko taloha zany misy an'le hoe aponga sy zany tena zava-maneno netim-paharaza ty de misy aponga magneno egny dia misy sodina magneno solo hoy ny atoy de saila amy tena hoe manao fety aty moko misy an'le hoe lagnona de ohatrany hoe misy manao lagnona zany ny egny mivovotsy egny dia ndraindray koa hoan'izay olo magnodidy egny de misy famantarana ihany koa raha sagnatria fa misy isy fahoriana mety hitranga amin'ny toerana magnodidy egny de misy famantarana ihany koa mitranga misy feona hoe tomagny de fa mahafantatra zany le toerana magnodidy egny hoe ity zavatra hitranga de io vohitra io zany atapony be ry zany de tena hoe mbola hatreto sy mbola misy hoe tena afaka miakatra agny rasy de hoe araky ny filazandreo de le olona manana hery manokana zany de ohatrany hoe miakatra ry atapony be ry fa saikisaiky igny magnodididy zany mbola tena hoe tratra hatreto misy moa nisy ray aman-dreny be zay sy tena hoe mety fantatsika ihany hoe laza hoe miakatra tafakatra tegna fa sy de tena hoe tonga tagny atapony zany fa atia magnodididina aty ihany no fandehanana de hatram'izay zany fa io toeran'io de toerana manan-tantarany ary misy fadiny ka rehefa andeha ho egny zany de sy maintsy manaja an'izay fady sy magnatanteraka an'izay fombafomba zay fa somary misy zavatra mitranga raha ohatra fa mandeha miakatra egny zany ka sa manaraka an'izay fombafomba zay ary zay fombafomba zay zany zay le ilanany ndray aman-dreny ilanan'le tompo-toerana ty hoe tena misy mitariky egny zany
mba ahafahana manaza an'izay fombafomba zay a satria raha sagnatria fa tsy voahaza zay dia matetika aza misy tena hoe sia moa ny fomba fiteny aty zany hoe very zany, very lalana, dia misy ravina be manarona dia tsy hita sony zay lalala fa ohatran'ny hodina fosiny eo vokatry an'izay hoe sy fanazana zay. Dia io toerana io koa maro ny harenao a, na resaka biby zany na resaka zava-maniry zany a, dia be dia be zany a ny harena voajanahary ao amin'ny toerana io a zay tokony ho azainy indrindra fa tokony kolokoloina amin'ny alalan'ny hoe fametrahana amin'ny maha izy anazy a ny toerana ho fizahan-tany. Kilometatra dia tongotra mamakivaky loasasy avoana no tsy maintsy nale vao tonga teo amin'ny apototry ny vohitra Ambondrombe eo amin'ilay toerana antsoina hoe Ambato Mifanongo. Eto amin'ity Ambato amin'ny Fanongo ity no toerana fanaovan'ireo mpandala ny fomban-drazana ny saotra izay fomba ataon'izy ireo angatahana fiarovana amin'ny razana mialoha ny akarana eo Ambondrombe. Ny VDFI kosa tao anatin'ity expédition ity dia tsy nanatrika an'izay fomban-drazana izay fa kosa nanandratra vavaka. Rehefa manomboka mananika ny tendrombohitra Ambondrombe amin'izay dia fiakarana mideza ary indrindra anaty ala mikitroka satria azo lazaina mbola tena forêt primaire ity toerana nandehanana ity. 2 kilometatra sy sasany no tsy maintsy nandehanana tao anatiny izany fiakarana izany mandra-pahatonga eo amin'ny toerana izay natokana ilasiana sy atoriana ny alina mialoha ny andehanana tena eny atapona Ambondrombe. Raha ny tantara moa dia teto amin'ity toerana ny lasiana ity no natory ihany koa ilay mpanao gazety malaza tamin'ny fotoanandro izay nilazany fa nainony ny feondolo tamin'izany fotoana izany ary nalefa tamin'ny radio pirenena. Izahay kosa nefa na dia niezaka tsy natory ary nandritra n'ity alina ity dia tsy naheno na zavatra hafa na inona afa-tsy ny feon'ireo biby izay mivoaka alina toy ny fosa, ny varika, ny sahona sy ny toy izany. Rehefa miala teo amin'ny toerana filasiana ka no hiakatra any amin'ny tampona Ambondrombe dia mbola mitohy ny ala matevina sy mikitroka. Ahitana zavamaniry tsy fahita firy ao anaty ala ao. Misy ihany koa ireo biby izay mampiavaka any Madagasikara manokana toy ny varika sy ny tanalahy. Rehefa manakaiky ny any amin'ny tampona Ambondrombe kosa dia miamiena ireo zavamaniry noho ny fisiana tangorom-bato eny tampony eny. 2 kilometatra mahery eo raha refesina ny alavitra
raha miala avy eo amin'ny toerana filasiana mandra-pahatonga teo amin'ny tapina Ambondrombe izay manana ny altitude manodidina ny 750 metatra miala amin'ny ranomasina. Ireo mpakafy natiora aloha dia ho afa-po tanteraka noho ny akantony zavatra izay jerena rehetra rehefa tonga eo an-tapina Ambondrombe. Ny zavatra nahavariana tao anatin'ity expédition nataon'ny VDFI ity moa dia hatramin'izay ary anisan'ny nahafantarana ny Ambondrombe ho an'ny olona izay nandalo tany amin'ny faritra Ambalavao, Ambomamasina iny dia rakotra zavona ary misy orana matetika eo amin'io Ambondrombe io. Raha nandeha teny kosa nefa ny VDFI nandritra ny 2 andro dia tena tsy nisy na zavona ray ary. Dadako zay a raha soasile sy tamy tany 1915 kama tany hoany izy niteraka dia indray andro izy tonga teo Ambomamaso teo, tonga teo izy zany dia tamatamana teo izy, nanambady teo izy ary nananamana teo izy. Ka isika eto zao a eto an-tampon'ity toerana ity malaza be ity ary visy malagasy ny hoe efa tonga teto ary mety manamarina zany dia hiaza guide sy ny namandreo fa manotantara ty ary misy finoana malagasy mikasika an'ity ary nataon'izao hoe tany masina satria hoe nangatahana fahefana zany. Ka dia io dadako io zany a niaraka tamin'ny mbiasa zay zany ny olona faharoany niarahany. Dia ny fahatelo dia mety ho gaga nareo fa ny katekista teo Ambomamaso teo, telo lahy zany zareo hoe andao tsika haka fanafody bala zany hoe mba tsy hahafaty atsika mibala ny vazaha. Aiza no andehanana an-tampona Ambondrombe. Dia lasa izy telo lahy dia tsika zao nananika n'ity tendrombohitra Ambondrombe ity hatramin'ny tonga Soamasara eto tsika ny fitenin'Andriamanitra. Za zao mihitsy fa teto ihany koa izy telo lahy reo hitady fanafody bala. Ka rehefa tonga teto zany zareo dia zao niseho taminy mivantana io devoly niseho taminy ary nanome azy telo lahy io fanafody bala io. Iaho moa zany tamin'ny ngamba 13 ans 14 ans teo zany no tantarany dadako an'io anahy zay sy mamako zany. Dia zay nitantarainy hoe devoly zany manolotra mivantana ny fanafody hiarovana amin'ny basin'ny vazaha. Dia itiany anao razosoa, itiany anao mbiasa hoy ny devoly zany itiany anao katekista. Zay zany zavatra nitranga teto amin'ity toerana ty. Dia rehefa vita moa izay zavatra zay dia miverina zareo tany Ambomamaso. Rehefa miverina teny Ambomamaso zareo dia ny zavatra nitranga dia zao tao efa nisy vazaha tao, nisy vazaha zao niandro tao sady nisabo hoe dia nagaga zany le katekista voarainy vazaha ary tena nidakany mihitsy dakany amin'ny kirarony iny dia any anaty camion any dia sy fantatra tsony ny hafaran'iny katekista iny fa le dadako zany sy le ombiasy tsy voarainy vazaha. Zay zany zavatra nisy tantara kelikely ihany zany tsika mety ho tampona Ambondrombe zany hoe inona ny zavatra nisy tamin'izany fotoana zany. Tsika zao 410 mianaka tonga eto dia tsisy an'izany hoe isika tsy mahita devoly intsony fa
zay zava-nisy zay zany zavatra nisy tamin'izany fotoana zany dadako nefa zany hoe tamin'ny andron'ny fahamaizinana tao aminy zany tafita tao amin'ny fiainana zay zavatra zay fa izy moa tato aoriana tato zany a de fantany hoe tsy nilarina tokony hombana de lasa izy tany Soatanana tonga tany Soatanana tany de nivavaka izy. Ireo mpitaridianay moa de tena nitsotra mihitsy hoe tsy mbola nisy ozy tahaka an'izao hatramin'izay na Ambondrombe hoe nitondrana olona teny ka 2 andro tsy nisy mihitsy hoe zavona na rahona na orana fa de tsara ny andro. Izahay nefa tao anatin'izany de misaotra an'Andriamanitra satria nasehony tamin'ny alalan'ny fiarovan'ny zahay rehetrarehetra zay niaraka nandeha teny ny fahalehibeazan'ny voninahiny satria na de nisy aza ireo tantara nandrafitra nyty tendrombohitra Ambondrombe ity de nasehony fa rehefa matoky azy sy mivavaka de afaka izy no miaro ka tsy misy ny zavatra mety anjo ao anatin'izay. Mampahery anao koa ny amin'izay zavatra mety andalovanao amin'ny fiainanao, mety misy fampiororona, mety misy tahotra, mety misy asan-devoly mihitsy aza. Manasanao zay anantona an'Andriamanitra, anantona an'ilay Jesosy Kristy efa maty teo ambony hazo fijaliana fa ny anarany irery no ahafahana mandresy ny asan'ny devoly satria ny natongavany teto amin'izao tontolo izao dia ny andrava ny asan'ny devoly. Mahireza indrindra tompoko.